Nareo nahoda, nareo ndrarahy, nareo longo iaby. Laha mihetriketriky hoe ty basia, tiok'antimo ho avy zay. Tsy magniboky avao ty raho fa misy ora ho latsaky zay. Laha maneno koa moa ty lakolosy, fivavaha hanomboky zay, fa laha zaho koa mitsanga eto, manan-draha ho volany zay, tsy ino fa mahakasiky ny herinandron'ny kabary 2022 toy. Ka mitsanga eto tokoa aho hisolo tena ny namako satria na maro zahay tsy ho fonga ho vory aby fa izaho nitinigy ty maro handay safà ka zay lahy hitsanganako eto. Fe tsy sengaiko zafimbezo ka lahy hihina fia aho tsy halako ty taolany. Tsy sengaiko zafimpamboly ka lahy hihina balahazo aho tsy ho fasako ty holiny. Eka, tsy sengaiko mahay mivola koa ka laha handahatsa aminareo eto lahy aho tsy hiala tsiny ny tsy hanao azafady koa. Ka miala tsiny ro lahy manao azafady koa. Eka, zay moa gn'ela zay koa gny lava fa raha ambarako eto tsy de boribory avao fe ataoko mazava. Ka tsy ino lahy ny antony itsanganako eto fa hanambara ho asako mahakasiky ny Fimpima Toliara amizao herinandro ny kabary 2020 zao. Eka. A Toliara etoa misy sampana roa, Toliara voalohany ty raiky, Toliara faharoa ny faharoany. Ka am Toliara voalohany io ao, maro ny mpianatsy mandroso isan-tao. Am Toliara faharoa etoy koa moa, maro koa ny mpianatsy. Ka marihiko etoa fa ny manamariky ny Toliara faharoa etoy, misy mpianatsy baka amin'ny anjelimanontolo etoy avy mirotsaky mianatsy kabary aminay etoa. Eka. Eh, isan-tao tsy latsaky ny 20 na 30 eo ho eo ny mpianatry Mills. Fe amin'ny tao toy izany mba niavaky kely satria iarahantsika mahita ny areti-mandoza eran-tany izao ka nijano kely izany le fampianara amin'izao tsika miteny izao. Ka tsy misy izay. Nanomboka avao tamin'ny areti-tombotry ny avy tamintsika tetoa fa lafa niavy tetoa moa arety io lefa nijano izany. E. Manarak'izay koa, tianay avao ny manambara fa Taolagnaro ihany koa mbo misy sampana koa aty any. Sampana Toliara avao koa io. Izany hoe tsy roa avao zany sampana. Laha tampon-tanàna Toliara etoa hoe misy sampana roa fa ny fahatelonay zany a Taolagnaro any. Ka maro zany ny mandray anjara amin'io. Ahitantsika olo mpianatsy, olo tsotra, nanakadra, mianatsy kabary. Tsy olo baka etoa avao fa misy olo avy amin'ny lafivalon'ny nosy toy izany avy etoa mianatsy. Maro ny raha kasakasanay Fimpima Toliara hatao, tena maro, tena maro, tena maro izany ka tsy ho voatanisa eto iaby izao satria ny fotoa moa mandeha avao. Fa isan'ireny izany ny famoahana andia isan-tao. Tsy vitan'izay avao koa fa manao asa sosialy avao koa zahay atoy, eo mifamangy lafa misy marary, lafa misy teraka koa mifamangy, maro izany ny raha ataonay atoy. Eka. Maro koa zany lafa misy ny fandehana lavitsy reny, mandray anjara koa zany zahay Fimpima Toliara tsy diso amin'ireny. Ohatsy hoe mandeha Taninarivo zahay, mandeha Fianarantsoa zahay, eh mandeha Antsirabe zahay, lafa avy koa moa ny vahiny, misy vahiny rey koa etoa, mandray an'ireny soa zahay. Eh. Zay ro lahy ny hambara fa zahay ty tsy ha eh tsy ha hanao lava resaky zao fa resaky toy mahatehateha zany ka ny fotoa moa mandeha ka mahavelo bevata ro lahy ho anareo naharitsy nijanjy ahy. Saotsy ro lahy.